Andriamanitra dia hafa ihany hoe efa nitandrina. Toy izay hoe tsy nitandrina ianao ka sanatrian'izany adinona tampoka any amin'ny zavatra tsy nitandremanao dia mora ravena amin'izay fotoana izay. Jehovah Andriamanitra nisy soanao Apostoly ary misaotra tamin'ny fampianarana fa tena mahakasika ny fiainako i Eliana avy ety Anamontana ihany. Ie, dia mahereza ihany koa ianao any. Jehovah Andriamanitra nisy soan'ny Apostoly lehibe Any miala nisy tsiny soanao fa ihany koa izy mety Tompo ve ô. raha amin'ny sabata mandoa adidy? Afaka mandoa adidy foana ianao amin'ny sabata fa tsy maninona. Ya, hafatra manaraka ao aminao indray raha mbola Aleo misy vakintsika hafatra. indray ny hafatra manaraka ary fa tsy maninona. Misy ve sa tsisy? Aha. Hiverina kely, hiverina kely e. Fa ny krizy mafy zany ve hoa apostoly tsy fomba fiasa hanafoanana fetin'ny fanadiovana? Krizy mafy tsy azoko. Krizy mafy tsy azoko hoe krizy mafy ahoana zany ilay izy. Hay krismasy, hay krismasy angamba no tianao tenenina. Ilay izy izany fetin'ny fanadiovana mihitsy no tena fety amin'ny fotoana tahaka an'izao fa ilay devoly mihitsy no mamoroporona krismasy indray an, entin-dry zareo hamadihana an'ilay fety ara-baiboly izany lasa lasa fety satanika. Ilay izy ange ilay izy ilay manohatra an'Andriamanitra no tena tsy ekena mihitsy an, tsy misy endrika fanompoan-tsampy satria ireny karazana hazo noely ireny an, na ny hoe sapin ireny izany an, ireny ilay antsoin'ny baiboly hoe asera. Ireny nefa ny an raha vao misy an'ireny dia tenenin'ny baiboly foana hoe tapahana, kapaina, esorina, dorana. Dia nefa ireny apetraky ny olona ao am-piangonana dia mivavaka ny olona mikohaka dia manompo sampy daholo ny ankamaroan'ilay olona izany satria mikohaka eo anatrehan'ilay hazo noely. Dia ilay Noely moa izany efa hoe Noël, tsisy Andriamanitra ny dikan'ilay Noely. Raha manana anarana Noely ianao dia raha misy fiantsoana hafa ohatra hoe hoe Jean Baptiste Noël ohatra dia aleo mieritreritra hoe Jean Baptiste no iantsoana fa toa an'ilay Noël fa ilay Noël na ilay Noely tsy fisian'Andriamanitra izany dia tsy mety izay. Misy ilay botika dia amin'ny firy no misokatra? Ny toerana misy an'ilay botika maka manantona eny amin'ny Fiangonana kristiana miara-mivavaka manarintsoa Isotry ianao a, dia rehefa tonga eny ianao a dia atoron-dry zareo anao ilay botika zany, eo amin'ny fiangonana kristiana miara-mivavaka eo akaiky eo mihitsy no misy azy dia amin'ny valovalo eo na amin'ny valo sasany eo dia efa misokatra eo. Hum. Jehovah Nisoa eto am-bavaka fa tsy tian'ny ray tampo amiko za, vehivavy niteraka telo za, tsy tiany hono fa mahantra sy misara-bady nefa ny vadiko lasa nanambady. Dia aza miasa loha amin'izany ianao fa Jesosy tia anao. Ny olona dia izay mihitsy ny toetran'ny olona rehefa mahantra ianao na somary resiresy kely ianao eo amin'ny fiainana dia tsy tiany ianao fa rehefa manam-bola ianao dia itangoronan-dry zareo an, fa ny Tompo tsy mijery an'izany, ny Tompo tsy mijery harena tsy ny Tompo tsy mijery volon-koditra na hoe mari-pahaizana sy fari-piainana fa ny Tompo raha misy olona tena tia azy fotsiny vonona hitady azy, tiany izay olona izay ary vonona hanome voninahitra an'izany olona izany izy hiala eto ambonin'ity tany ity handova lanitra mandrakizay. Finaritra e! Mankasitraka indrindra fa mampahery be ny fampianarana e! Na dia sarotra ny lalana dia vonona hijoro hatramin'ny farany any an-danitra ny tanjona e! Felana sy Jessica tsinjovy avo fa Fanantenana ihany izany, tsy de mahereza nareo ao. Jehovah Nisoa mankasitraka amin'ny fampianarana e, fa mba saika hanontany kely hoe misy fotoam-bavaka daholo ve ny valo andron'ny fanadiovana? Misy fotoam-bavaka manomboka zoma, sabotsy, lahady, latsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Misy fotoam-bavaka foana mihitsy izany eny Bethlem Anjody. Fiadanana daholo e! Mankasitraka ny Apostoly MK Timoty amin'ny fanoroana an'ilay point com fotsiny ilay izy fa rfl zanatsoratra point radio a dia mitohy a un deux trois quatre cinq zay vao misy hoe point com zay zany ilay izy ao a toy antsika ao anatin'izany tena nalahelo mihitsy ny sekoly sabata fa lasa ny mpanompon'Andriamanitra lasa nidio any ary tsy Tsy andrinay ny hiverenany ndray fa tena misy aim-panahy mihitsy Lydia ihany Merina Avaratra. Hum. Hay ve ny mpanompon'Andriamanitra mpitondra anareo any Merina Avaratra lasa nidio? Izaho tsy maintsy hiverina any zareo fa aza matahotra nareo ka. Hum. Hafatra manaraka finaritra e! Misaotra betsaka ny Apostoly lehibe nampianatra anay ny fahamarinana dia mba mangataka an'ilay hira tianao iny e! Dia mba atolotra ho an'i Francine e! Rinah avy ety Anosizato ihany. Inona moa ilay hira tiako i Emma Tony? anie le tiako izany ry iza izy ity? Rinah avy eny Anosizato ihany hono izany. Izay ny hafatra eto am-pelatanako indray amin'i Mody, tsy haiko raha misy hafatra indray ao aminao ao dia ho vakintsika indray ny hafatra. Ya, misy hafatra maromaro reto an. Finaritra e! 250 000 FMG no naloako fitambarany anay mianakavy fa tsy 25 000 FMG ny anay tsirairay. Sady aneny Rakotobe ny sonia Florida. Tsy voatonona manda ihany mba valio. Dia izy iny tsy fantatro hoe nalefa tato anatin'ny finday ve? Ohatran'ny tsy nisy an'izay tany fa mety nalefany tamin'ny tatitra teny amin'ny toby angamba dia hojerena ny mahakasika an'izay rehefa avy eo fa raha ohatra ka hoe tato anatin'ny finday dia hazavao tsara ilay izy an. Salama, mba afaka manome ny afaka manome ny kere any atsimo ve nareo fa Ie, tsy mazava tsara ihany koa ity hafatra anao. Ie. Jehovah Andriamanitra anisy soa ny Apostoly a, za ndray aloha tsy miasa saina amzay mpanenjika zany e, misaotra fa mazava ny fampianarana, tahin'i Jesosy daholo Stefana tiany avy ihany e. Zany mihitsy e. Ia, finaritra e, teneno eo akaikinao hoe efa nandray fanasitranana ianao tandroany dia mbola hadio ihany koa ny fitafiam-panahinao ry havana malala ao amin'ny Tompo a. Liantsoa mandia very ihany e anisy soa anareo Jehovah ya eeh Fiadanana e avy amin'ny teny inona kay ilay hoe Noël azafady a misaotra e. Avy amin'ny teny grika. Jehovah Andriamanitra anisy soa anareo amin'ny LFL aho maloto ny vato dia miara maloto ve zay roa na tsy mifampikasoka aza ve de miara midio ve zany azafady indrindra ihany manatsoa ihany. Ie miara-midio nareo satria naloto niaraka tao anatin'ny tokantrano tao foana. Mankasitraka feno Apostoly lehibe a fa mazava ny fampianarana tena nandalo Aramagedona mafy a mitsy sy fanenjehana maro tamin'ny fiasana sabata sy ny saron-doha fa nialako ny asa sabata hatrany za fa lasa ny tanjoko e! Mba mangataka an'ireo vahiny mitia ihany. Fanapahan-kevitra tsara be izany an! Apostoly a, azafady fa rehefa Andriamanitra amin'ny fampianarana Kristy. Fiadanana mba rehefa Ajanoko ty. Tena tsara mihitsy rehefa mampiditra ny fampinonoana an'ireo diany io a. Ianao ohatra hoe ohatr'izao izany olona any an-danitra mandeha amin'ny fahamarinana izany izany amin'ny alalan'ny fiovan-toetra sy ny fomba tena anatin'ny kotany hoe inona no handresy lahatra an-dry zareo anatin'izany rehetra izany. Toy ihany tsy anatin'ny hafatra manaraka raha mbola manao azafady aminao ihany an'i Katimoty. Ao vakiana eto izy an. Finaritra e, mba mangataka an'ilay hira e. Fiadanana ary zao koa ny eo ankehitriny mihitsy ity anaram-boninahitra. Inona ity Katimoty misy olona miantso aho tsy afaka mandray antso amboarana ny teny fanadiovana dia miditra amin'izay tsika fa aza matahotra ianao fa afaka Tonga dia fahaterinao ny anjaranao ry zareo a, eo a. Mahafinaritra nareo Apostoly a! Mety mila torohevitra izy. Fiadanana e! Tena lasa toriteny ilay tononkalo tena mazava. Mazava be mihitsy. Ie. Hanenjika izay te hanenjika fa ianao. Ie, zay aloha zany ny. Misaotra anareo mandefa hafatra. Varika batisa.